Salama iaby e! Bonjour, bonjour. Eka, zaho tsy hiandry hoe olo marobe zay vao hiresaky fa tonga dia resahako dieny zao. Misy amintsika le fomba firesakitsika andavanandro, tsy haintsika hoe olo manao akory ro tokony hamoahan'ity resaka ty. Tena marina. Resaka fa avoakantsika andavanandro fa tsy haintsika hoe iza no tokony hamoahako an'ity teny ity, iza no tsy tokony hamoahako azy. Ho antsika baka antimotimo ao, baka Toliara ao. Misy moa tsika baka amin'ny toera sasany lafa handeha, lafa hoe mahita olo baka Toliara dia akory lie e, salama koa e. Fa misy azo atao, misy tsy azo atao. Salama lie, olo mitovy aminao ro azo atao hoe lie. Salama lie, olo mitovy aminao fa olo bevata hainao hoe mihoatsy ny taonao tsy tokony hataonao an'izay. Laha tena olo baka antimo tena hoe raha misy masiaka ataonao an'izay, olo fa be ataonao hoe salama lie. Na miresaky manao miresaky tsotra aminy ka hoe mitafiteny hoe lie dia efa tsy mety izay. Misy olo sarotiny amin'izay. Mitovy amin'ny hoe coucou zoky, coucou Rabelison Marie. Mitovy amin'ny hoe ahoana akia, manahoana ndry, olona mitovy aminao no azonao atao an'izay fa raha olon-dehibe tsy azo atao an'izay. Salama koahy. Hehe. Laha olo baka antimotimo ao ataonao an'izay hoe salama koahy. Misy sasany tonga dia masiaky. Coucou Dodo. Misy zany olo tonga dia masiaky vao ataonao an'izao hoe salama koahy. Laha tena olo baka ambanivohitsy moa ataonao an'izay hoe salama koahy, ambanivohitsy baka antimotimo aminay aroa, tonga dia zay ataonao, ataovy koahy babanao. Ataovy koahy babanao. Dikan'izay zany tsy tokony ho olo bevata mihoatsy anao ro ataonao hoe koahy. Fa olo mitovy aminao, mitovy amin'ny hoe manahoana elah. Manahoana elah mitovy amin'ny hoe ahoana koahy. Dikan'izay, Soataly, merci beaucoup Merline. Coucou Aina, coucou Rina. Merci beaucoup Felana. Bonjour Lie. Zay. Hoe salama Lie. Olo bevata tsy azo atao an'izay. Izay mahatonga ahy matetika zaho lafa mamaly message nareo a, salama ly, nareo mivola hoe salama salama dia mamaly zaho hoe salama lahy satria tsy haiko hoe olo bevata va miresaka amiko sa olo mitovy amiko dia mamaly zaho hoe salama lahy, eka lahy satria tsy haiko hoe olo fa mihoatsy ahy moa olo miresaka amiko zao sa olo mitovy amiko dia zay avao ataoko hoe salama lahy e, eka lahy e. Satria tsy haiko hoe olo ambaliky ao miresaka amiko va olo fa be sa olo mitovy amiko. Coucou Pelasoa, bonsoir. Manahaky zokiko halany laha atao ampela ty olo lafa mihoatsy ty 20 tao. Oui tsy mety izay. Laha olo fa be zany tsy azo atao hoe ampela roy, lehilahy roy. Tsy azo atao zao. Fa laha hoe olo mitovitovy tao aminao ro ataonao an'izay tsy magnino fa laha olo bevata tsy fahalalam-pomba. Izay zany ro tonga de ivolagnako azy. Coucou Hira Gasy Toliara. Salama bavy mahafinaritsy ny votenao igny. Merci beaucoup lahy. Coucou Olivia. Tianareo avao va malay longo soa igny. Eka lahy. Zay hoe ampoliko ndraiky. Ino zany le izy rehefa fifagnajagna mba te hahafantatra fa zahay boka avaratra. Eka, raha vao resaka fifagnajagna zany hoe olona efa olon-dehibe dia hoe rehefa tsy hanao hoe salama, salama ly. Ary rehefa tsy hanao an'izay ianao satria le olo olon-dehibe dia hoe salama lahy e, salama e, akory e. Fa raha vao miteny zany ianao hoe salama ly dia efa resaka tsy ifagnajagna. Salama, salama koahy. Tsy mety. Olo mitovy amintsika avao koa rô azo ataontsika hoe salama koahy. Fa hoe salama e. Coucou Line. Salama Larissa. Poma. Ato zahay lay tsy magnahy. Naoka manahaka antsika koa baka amin'ny faritsy hafa koa afaky mametraka amin'ny commentaire ao hoe ino koa ny resaka azo atao aminareo, ino resaky tsy azo atao. Ohatrany avy a Toliara zao. Vavanao ty mivola fahatany, tsy mety, tsy mety. Vava, maso, sofy, saropady ireo. Tsy azo volagny ireo laha hoe olo baka Toliara miresaka aminao, olo fa lehibebe ka hanao an'izao hoe masonao va tsy mahita, vavanao ty va tsy mahay mijano, sofinao va tsy mahare. Tsy fahalalam-pomba zay. Fa hoe miresaky tsotra hoe ah tsy henonao kay zaho niresaky teo igny. Zaho lay fa niresaky teo. Io va tsy jerinao. Tsy jerinao va hoe tsy hitanao. Le mot hoe tsy hita de atao hoe ty va tsy jerinao. Manao akory moa fanaovantiky fa tsy haiko. Toy koa va lay le tsy hainao. Fa laha hitogno vava, hitogno maso, hitogno sofy de fa aly fa tedavinao zany. Ho avy aty aminay Andranompasy zao va anao ba 26 juin. Ho avy aho lahy. Hifety tsika hanao fety 26 juin. Coucou Geneviève. Akory lie, manahoana e, akory aby. Coucou. Ino ma dikan'ny poma? Aia iaby azy baka Toliara ray hamaly hoe ino tsy dikan'ny poma zao. Aleo tsika ro hamaly azy fa tsy zaho ro hamaly azy. Salama mamany Alicia. Izay le raha. Zay ny fagnatoroko antsika kelikely avao e. Amin'ny fiaigna mila mifanoro tsika. Na zaho zao koa laha misy raha tsy mety teneniko afaky tonga de miteny anareo hoe aha tsy mety zao. Ohatranahy aloha zaho rehefa misy zavatra tsy tiako zaho tonga de miteny. Fanontania mipetraky hoe manao ino ihao zao? Valiko ro tokony hametraky fanontania zay ahy hoe manao ino ihao na mamako fa olo hafa tsy de tiako hametraky fanontania zay amiko. Ohatra hoe olo akory moa zany agnazavako azy tsy hoe olo hafa moa zany fa olo miresaky tsy de ombiaky le vovon-tsavony spécial. Vovon-tsavony spécial zao mbô ho avy Lorello. Merci beaucoup lay. Nao. Poma golden. Zao. Misy zany olo hoe vao miresaka aminao. Salama, salama lie, vaovao maresaky. Manao ino iha zao? Amiko tsy de mety amiko zay fanontania zay. Gnahy tonga de ahitsiko hoe non. Fa misy ino kay valiko ro mahazo mametraky fanontania zay amiko fa tsy anao. Salam alaikum, alaikum salam. Tiako be fitafinao, merci beaucoup lay. Izay le fandehan-draha. Hoe mifanoro tsika amin'ny fiaigna lafa misy tsy mety aleo tonga de miteny mahitsy hoe bon zao no tokony fiteny fa tsy hoe miresaka aminao le olo diso le raha teneniny de tezitra anao zany nefa izy mety possible tsy mahay le dikan'ny raha tenenina dikan'ny raha teneninao. Dikan'izay zany mila mifagnanatsika amin'ny fiaigna. Salama ampelasoa. Mbola ho avy ambilobe la e. Poma zao ly fanaboka resakinao zay. Eka. Izay. Le poma zany sahala hoe olo magnaboka tsy tia malay. Coucou. Coucou Anja. Naka dikany manday tantely. Manday tantely. Manday tantely zao e. Miresaky sao tsika henany io. Zaho koa manimany ela tsy nahita anareo. Manday tantely zao, manday tantely ohatrany hoe mivarotsy tantely. Mivarotsy tantely le olo. Namarotsy tantely andesiny tantely igny. Zay koa zany entiny hoe mba hampalaky letaky varotsiny, hampalaky lafo ny entany zany. Ohatrany tsika ohatrany hoe mivarotry e, mivarotry. Tantely, manday tantely, manday tantely. Izay zany tenena mafy dia any, zay fa misy olona mitondra tantely. Zay fa misy olona mitondra charbon mitovy amin'izay. Nisy nanontany ahy zao nagnino ka tsy mitsinjaka amin'ny clip iny nefa zahay niambiky niny mbô ho avy avao lahy. Hiranao vaovao raiky zay agny le hoe ngômangôma vadin'olo igny refrain avao henoko ahatsiarovako raha. Coucou cousine! Izaho lahy. Ay, fitiavangalary matsiro. Zay zany hira tianao. Mbô ho avy aby, mbô hiboaky. Ndao. Ka izay lahy e, le fagnanaova lia. Izay manko ny niavian'ny resakitsika etoa hoe misy firesaky mety aminao fa tsy mety amin'ny province hafa. Dia izay natoroko antsika teo hoe lafa hiresaka amin'olo mihoatsy antsika, lafa hiresaka amin'olo mihoatsy antsika dia lia tsy azo atao. Salama lia. Olo bevata tsy azo atao lia fa hoe salama lahy e, salama e. Lehilahy bevata na ampela bevata tsy azo ataonao hoe quoi e, salama quoi e. Ôhô tsy mety. Raha olona avy ambanivohitra tena avy ambanivohitra ataonao an'izay hoe salama quoi olo fa be mihoatra anao tena zany no ataony anao hoe ataovy quoi e babanao. Dikan'izay izy efa masiaka izay. Na dia atao ohatra koa anao ohatra hoe avy afovoantany manambady ohatra hoe avy eto Toliara. Ny afovoantany moa zany tsy mampaninona azy hoe eh le vavy e, moramora le vavy e, tsy mety. Mety zany ho an'ny afovoantany fa Toliara zany tsy mety fa efa ady tedavina. Hitako lamo be fiteny paoma ty nefa tsy haiko. Misaotra lahy Soataly, merci beaucoup lahy. Tegna anao avy à Mayotte viavy tsara. Mbola ho avy à Mayotte e. Ie. Zay. Ho antsika iaby iaby koa mety mbo maro firesaky agny hoe tsy tokony hatao amin'olo be mihoatsy antsika tsy tokony hatao fa mety hoe haligno fa anjarantsika mametraka azy amin'ny commentaire hoe ino le fomba firesaky mety, ino ny tsy mety. Atao hoe salama na hoda. Eka, azo atao zay. Salama na hoda. Fa tsy hataonao hoe salama koa tsy mety. Salama anjara. Laha misy olo baka Toliara. He, zahay baka Toliara roa io anie misy fotoa. Non, tsy mpirahavavy zahay. Tsisy rohim-pihavanana mihitsy. Coucou Léa. Coucou Sori. Zay. Ino moa zavatra raha noteneniko teo iny? Eka, zahay baka Toliara ao e. Maromaro karazan'olo hafahafa avao. Misy koa olo ataonao zao hoe salama anjarahy. Halany zay. Halan'olo baka aminay ao atao hoe salama anjarahy. Misy sasany mbô te ho mademoiselle, mbô te ho somondrara. Dia tsy azo atao. Misy olo tonga dia miteny ratsy be rehefa ataonao hoe salama anjarahy. Fa ataovy fotsiny hoe salama e, salama lahy e. Zahay matoa te hanao mahilala zao iaby laha nahita izao ndafy izao malailongo soa zao marina. Salama lahy, coucou Alan. Tsy atao koa akory likely e! Akory likely fivazaha zany. Na dia olo mitovy tao aminao a Toliara ka hataonao hoe salama likely, akory likely, tsy mety zay. Laha tena olo fa tena mpisomonga aminao isan'andro, mpisangisangy aminao, azo atao zay hoe ahoana koa likely, ajà ty. Ka laha ataon-jarahy valiha dia anao tiako. Zaho fa njarahy fa be zaho fa managnanaky fa renin'olo ndre ataon-jarahy tsy mampagnino ahy. Mivalika rehefa atao tanora. Lafa zahay avy any Toliara dia mirandrana fa aiza aho mirandrana mahay ohatranao. Le mpirandrana eto Tanà ve, Tanà ve sa le mpirandrana Toliara tianao anontaniana? Tsy longonay va i any Toliara le voantsirira ny tilily toa. Oh longonareo moa zaho lay baka Toliara zaho fa i volagniko zay hoe olo baka amintsika antimotimo zay karaha hafahafa avao iaby fa i volagny zay hoe atoroa ny longo. Toroa ny longo satria mety misy koa nareo anadahinay io manambaly olo baka amin'ny province hafa. Kanefa lafa manambaly province hafa hoe sarotsy, tsy haintsika magnanatsy ny valintsika hoe zao anie ny tokony hatao, zao fiteny azo atao, zao ny fiteny tsy azo atao, fa avelantsika baranahiny, dia nefa lasa mampisy problème entre ny vinanto sy rafozana zay raha zay, entre ny mpivaly lahy. Zaho aza le manao le ataoko likely soa hivaza hagnino. Oho, tsy mavesatsy voloko ty fa za tsy volo lava. Manday volo lava koa za fa tsy manday tantely. Eka manahira antsika baka Toliara reo aloha, tsisy respect lahy resaky ndaty. Eka, ke zay anie volagniko. Matetiky manko to manahaka an'izay koa tsika baka Toliara agny e. Lafa mandeha Antananarivo, ahoana aky na olo bevata igny, ahoana aky, manahoana ndry, dia bakeo amizay mahazo teny ratsy amizay atao hoe miavo olo igny, nefa le resaky tsy haintsika mampiasa azy nefa nataontsika amin'olo. Donc mila magnontany soa atsika. Le malailongo zao. Coucou Toliara ma belle. Ah, a Toliara mpandrandrana mahay a Toliara. Ao a Toliara maro mpandrandrana, tena maro mahay, fa fandehanako aloha za mpirandrana isan'andro ao amin'ny taly randrana Toliara Ampasikibo. Ao zaho mitaly matetiky laha Toliara. Le nanao any voloko manday fia igny amizay koa tamin'ny Jamaldine Ankenta. Zay io lahy. Ampela soka misaotra lahy. Olobe tsy ataoko ahy no tsy atao ly e. Olobe tsy ataoko ahy tsy atao ly. Laha olo baka antimo koa miresaka aminao, tsy azo atao manogno vava, maso, sofy, saropady. Nao lahy de mirary soa ho antsika iaby iaby. Matinareo lahy zahay baka Toliara. Ah, atsika samy baka Toliara iaby. Aha, ka mifanoro moa tsika zao fa tsy hoe tsy nagnino tsika baka Toliara, fa mifanoro hoe ino ny mety, ino ny tsy mety. Aha, haiko anie Toliara meilleur ka izay izay ifanoroantsika io. Eka lahy, reradreraky maman'ny prince. Lafa avy aty lia zaho koa ty hitaly anao. Ndao lahy e. Tsy raha magnahy, tsy raha malay longo zaho, fa zay mahavita voloko toy soa avao, zay mahampela soa ahy avao, zay ro italiako. Fa hatramizay, misaotra anao manorotoro ny tokony atao lahy ampela soa miserasera fiaraha. Zaho anio lahy, nanao akory heky aloha fahitantsika ny clip malay longo soa, nanao akory ty fandehany mbao. Coucou, merci beaucoup. Zaho lahy de mirary soa ho antsika iaby iaby, hiala tse zaho. Coucou. Hiala tseky zaho fa mba andeso amintsika manombo atoy lahy tantine Benono hitaly anay ly. Nao ly tantine Benono mandehana manombo zaho iha hitaly anay. A manombo zao tany fiavianay, manombo sud, manombo andriaky. Tana soa. Zaho lahy. Mirary soa ho antsika iaby iaby lahy, de miresadresaka eo avao tsika, miresaka amin'ny MP, misy fotoa zao mamaly MP, misy fotoa tsy mamaly. Azafady. Ndraiky aloha clip igny. Merci beaucoup lahy. Le ka halignintsika manao TikTok malay longo soa. Alefaso amiko. Zay lahy de mirary soa ho antsika iaby iaby. Bisous bisous. Bisous bisous avy aty Tamatavy a. Coucou Jalto. Coucou Soarinosy. Ndao lahy. Mirary soa ho antsika iaby iaby. Mifanorotoro avao tsika. La sendra misy koa lafa misy fotoa tsika miresadresaka eto avao, de mifampiresaky mialoha hoe ino ny lohahevitsy tokony hifampiresahantsika, de eo tsika mahita azy. Bisous bisous. Bon après-midi.